Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny mety toetry ny andro ary ho an'ny 3 andro manaraka dia ny sabotsy, ny alahady ka hatramin'ny alatsinainy izany. Ao anatin'izay 3 andro izay ary dia tsara ny marihana fa hiverina ao anatin'ny tsokan'ny alizay somary mahazo vahana isika manomboka rahampitso hariva, izany hoe hisy izany ny erikerik'andro ho an'izay manomboka rahampitso izay amin'ny ankapobeny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny, ny orana malefaka kosa dia aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy. Ny alahady moa no tena mahazo vahana izay tsokan'ny alizay izay, izany hoe mety ho tafapakatra aty amin'ny atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny izany ny erikerik'andro, saika mandritry ny tontolo andro izany dia eny antsefatsefany eny ahitana an'izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izany dia mandrahondrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny. Mety haran'erika izany aty amin'ny Alaotra Mangoro aty, ny ilany atsinanan'Analamanga, Amoromanisy, eo Matsiatra iny. Ny orana malefaka kosa dia mipaka amin'ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ka hatraty amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Atsinanana aty. Ny aty andrefana kosa dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro ary dia misy izany ny andrahona ny andro, mety anjombona indraindray raha anerikerika eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanana afovoan-tany, anerika Alaotra Mangoro, Antanimora Malefaka, Antalaha Analanjirofo, ny eny atsinanana Sofia, Mahazo an'ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ka hatraty amin'ny atsimo atsinanana. Ny aty andrefana dia mbola hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ho an'izay rahampitso izay ary dia nahitana fidinana kely aloha ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 18 ka hatramin'ny 19 degré celsius. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius, 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia ny faritra Boeny, 33 degré celsius. Ho an'ny alahady kosa indray ary dia mahazo vahana tanteraka hozy tsika teo ny tsokan'ny alizay raha ny vinavina ho an'ny alahady, izany hoe hisy hatrany ny erikerik'andro aty amin'ny lalatsanany afovoan-tany manontolo, hanerika hatrany ny faritra Alaotra Mangoro, hisy ny orana malefaka miatoato ho an'ny Antalaha, Ilana Sofia, mahazo an'ny Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny aty andrefana kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana dia mbola 17 ka hatramin'ny 19 hatrany aloha. Raha ny ambony indrindra ho an'ny faritra afovoan-tany, morontsiraka atsinanana, 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius, 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Any Mahajanga kosa dia tafakatra hatramin'ny 34 degré celsius no mafana indrindra. Hamarana ny toetry ny andro ary ho an'ny alatsinainy dia mbola mitoetra ny tsokan'ny ala izay ho isitsika teo ny rahona hatrany latsana ampovoan-tany mety arahana erikerik'andro izany indrindra moa fa ny maraina sy ny takariva. Ny orana malefaka dia mbola hita aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Maina hatrany moa ny ilany andrefan'ny Nosy. Raha ny maripana ho an'izay ny alatsinainy izay dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 18 hatrany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 24 degré celsius, 31 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mbola 34 hatrany aloha Mahajanga no ambony indrindra ho an'izay alatsinainy izay. Mahakasika ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo Renivohitra kosa indray aloha dia ambany amin'ny ankapobeny izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay aloha teto Antananarivo Renivohitra nandritra ity herinandro ity. Manodidina ny manodidina na ambany fetran'ny OMS avokoa ny rehetra voaray fa raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka kosa no jerena dia vinavinaina hijanona ho ambany hatrany aloha amin'ny ankapobeny ny tahan'ny Fahalotoan-drivotra eto Antananarivo renivohitra. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany ary amin'ny amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.